Faly miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Nisy arazy tamin'ny zanabolana androany. Somary nandrahona ny andro taty amin'ny ampovoan'ny avaratry ny nosy aty izany. Izay narahina orana moa izany izay ho ana faritra sasany ary erikerika taty amin'ny ilany atsinanana. Ny aton'izay moa izany dia misy ny fikorontanana amin'ny atmosfera any ambony. Tsy taka-maso any fa manomboka ny rahampitso dia arahina tsiokana alizay izay fikorontanana izay ary vinavinaina fa hampidina ny maripana ho any aty amin'ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy aty. Raha ny ampovoan-tany manokana izany dia somary hatsapana an'izay fidinana izay na ny maripana ambony indrindra na ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray amin'ny ankapobeny aloha izany dia misy Fiakarana indray izany ny maripana ambony indrindra amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina ary aloha dia misy ny orana raha ny aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana aty. Manerika kosa ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny faritry ny Sofia sy ny faritry ny Alaotra Mangoro iray manontolo ary ny ilany atsinanan'ny faritry ny Analamanga sy Vakinakaratra mahazo an'izay. Mandrahona kosa raha ny aty amin'ny Ilany andrefan'ny Nosy, izany hoe ny any amin'ny faritry ny Menabe sy ny any Betsiboka ary ny ilany andrefan'i Bongolava izay mety misy tandrifindrahona vao maraina ihany ao anatin'izay. Misy ihany koa ny tandrifindrahona izany aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy sy ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Ny ambiny moa izany maina ho an'ny rahampitso maraina. Raha ny ampitso tolakandro kosa indray Misy ny tandrifindrano any aty amin'ny afovoan-tany iray manontolo izay miitatra hatraty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy izay orana tandrifindrano izay, izay mety arahi-kotroka moa izany izay ho any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy any. Mandrahona kosa ny andro any aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy izay mety misy hatrany koa ny orana malefaka miatoato ao anatin'izay. Ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanana no miverina maina sy ny aty amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy aty. Ny maripana antsika ho an'ny rahampitso izay dia midina hatrany amin'ny 15 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra ho any aty afovoan-tany fa ny maripana ambony indrindra no efa ahatsapana fidina satria dia vinavinaina any amin'ny 23 ka hatramin'ny 24 sy 25 raha ny aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka kosa efa midina hatrany amin'ny 29 degré celsius ny maripana vao vinavina ambony indrindra. Ny aty amin'ny tendrony atsimo moa izany misy hatrany amin'ny 34 degré, toraka izay ihany koa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny andron'ny asabotsy ary ny tolakandro sy ny maraina aloha izany dia saika mbola mitoetra hatrany ny herika ho any aty amin'ny afovoan-tany. Ny orana kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo dia misy saika manomboka hatraty amin'ny tendrony avaratra izay ka hatraty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro Fa ny any amin'ny tendrony avaratra io no somary misy an'izay miendrika tandrivindrahona arahi-kotroka izay izany ny orana ho any aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy. Manorana tandrivindrahona ihany koa raha ny any amin'ny faritry ny Betsiboka sy ny any amin'ny faritry ny Bongolava any. Ny ambiny moa izany maina ny andro indrindra ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy izay hatrany. Raha ny maripana vao vinavina amin'ny andron'ny asabotsy izay, midina hatrany ny maripana ambany indrindra ho any ampovoan-tany, ny any Fianarantsoa dia misy hatrany amin'ny 15 degré celsius. Ny ambony indrindra ihany koa torak'izay, misy mahatratra hatrany amin'ny 21 degré celsius ny any Vakinakaratra, eo amin'ny 23 degré celsius koa ny Analamanga sy ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny izany. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, midina hatrany koa izay, 28 degré ny any Mananjary sy ny any Toamasina ary ny any Taolagnaro any. Fa ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy kosa no misy fiakarana ny maripana ambony indrindra hatrany amin'ny 35 degré celsius amin'izay andron'ny asabotsy izay. Ho an'ny alahady ary no hamaranantsika azy dia mbola mitohy hatrany ny andro somary maka volon'andro ririnina, maka tahaka moa izany amin'ny ankapobeny satria dia manorana hatrany ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy arahina herika izay eo ny afovoan-tany fa ny aty amin'ny ilany afovoany andrefan'ny Nosy izany hoe ny ilany andrefan'ny afovoan-tany izany raha ny marimarina kokoa dia mitohy indray ny orana tandrifindrahona ho an'ny takariva izay alahady izay. Ny aty amin'ny tapany avaratra manorana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny, ny ambiny moa izany maina indrindra ny morontsiraka andrefana iny izany. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alahady izay dia midina hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ampovoan-tany sy mitratra hatrany amin'ny 20 degré ny maripana vao vinavina any Vakinakaratra. Ny ambany indrindra ihany koa torak'izay misy hatrany amin'ny 13 degré celsius izany vao vinavina amin'iny Vakinakaratra. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Anosy ihany koa dia midina izay maripana ambony indrindra izay fa ny aty amin'ny Morontsiraka atsimo andrefana sy ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana kosa misy fiakarana ny maripana ambony indrindra mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay alahady izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.